Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka sy tampoka matao tagasy ny tenako. Androany isika dia ndeha hanao famitina mba hoatony mazatra trano moa dia vaovao malaza no fitinina amintsika eto mba tao tagasy. Ka ireto teboka manaraka ireto no fitinina amintsika amin'ity video ity. Manentana rehetra mba hametaka ny sarin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny ministry ny fitantanam-bola. Etsy an-tanin'izay, miketrika ny handrobaka ny fahefana eny fotony ny mpanositra sy ny vondron'ny kandida. Raharaha politika hatrany, nilaza moa ifanirisoa herinaivo fa bizina ho an'ny kabinetra ny fanendrena ireo ministra. Tetikasa ankohonana miarina ho tafiditra ao anatin'ny lisitra ve ireo tsy manana karatra volomboasary. Lafy ny ara-tsosialy indray resaka kapoakam-bary efa manjifa amin'ny vidiny lafo ny mpanjifa nefa mbola angalarana amin'ny kapoaka tapaka. Any Bealanana, misy ny saha milaza fa tsy ilain'ireo tanora ny hirotsika ho kandida. Izay rehetra izay no arahantsika ao anatin'ity famitinam-baovao ity. Fa mialohan'izay dia azadino manao commentaire ambanin'ity video antsika ity mba ahafahana mandravina ny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Azadino ihany koa milaiky ny video antsika ary azadino toraka izany hatrany ny abonneo misainina antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefa misy sy tongata matagasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrely isika fa avetrany tonga dia vavany ndao ary. Ny raha mahita fa miainga amin'izao ny tetikasa ankonana miarina ka maro mametra ampanontaniana amin'izany hoe ho tafiditra anatin'ny lista ve ireo tsy manana karatra volomboasary. Tamin'ny asabotsy 20 janoary tany amin'ny distrika ny rivonimamo no nanombohana nanazava ny mombamomba ity vinanasa ho fampandrosoany filoham-pirenena ity. Tetikasa ankonana miarina dia tetikasa mpanjakana natao hanampy ny malagasy hanarina amin'ny fiainana mba hampihena ny fahantrana ary ahatonga ireo fianakaviana haleo tena ara-pivelomana. Arak'izany ary dia omena fiofanana mahakasika ny fambolena sy fiompiana ary ny fitantanam-bola sy tezaina ara-panahy ireo mpisitraka hahafahany mizaka tena ka afaka hiotra amin'ny fiainana. Hanaovana trano, omena tany ary masomboly ihany koa ho entina miary hialana anatin'ny fahantrana. Hatreto dia mbola tsy tena mazava ny masontsivana ho an'ireo olona hahazo an'izany. Ny azo antoka nefa dia tsy ny vahoaka rehetra no hisitraka azy io ka noho izany dia ho hitantsika eo izany hoe karazan'olona ahoanatra ary avy amin'ny faritra aiza aby no tena hahazo fanampiana ndra matoa Andry Rajoelina amin'ity raharaha tetikasa ankonana miarina ity. Mbola ao anatin'ny raharaha politika hatrany dia nanentana ny tsirairay hametaka ny sarin'ny filoha Andry Rajoelina ny ministry ny fitantanam-bola. Ho antsika rehetra mpiasam-panjakana fanajana ny lamin'ny repoblika dia miova toitony avokoa ny sarin'ny filoham-pirenena anatin'ny biraom-panjakana manerana ny nosy amin'izao fepotoana iasana manaraka izao. Izay no hafatra avy amin'ny ministry ny fitantanam-bola Rindra Rahasombelo. Efa vonona avokoa ny hanolo ireny sary ireny isaky ny birao hoy hatrany ity ministra ity izay naneho ny sary izay tao amin'ny pejy Facebookiny. Tsy ahivina fa fomba efa fanao eto amintsika ny mametraka ny sarin'ny filoham-pirenena na filoham-panjakana eny amin'ny birao rehetra eny hatr'izay. Hatreto mbola ny filoha any ivelany ihany no nitsipaka an'ity fanaovana fametahana sarin'ny filoham-pirenena itya any amin'ny biraony fa ny teto amintsika dia mbola nangasitraka an'izany avokoa. Ka noho izany ara dia manentana mafy dia mafy ity ramatoa ministry ny fitantanam-bola ity amin'izay fametahana ny sarin'ny filoham-pirenena izay. Eo amin'ny resaky ny fanoherana indray sy ny vondron'ny kandida dia miketrika ny handroban'ny fahefana eny fotony ny mpanositra sy ny vondron'ny kandida raha araky ny fivorivoriana izay ataon'izy ireo matetika. Handahatra kandida iombonana mba hahazoana ny maronisa ny mpanositra sy ny vondron'ny kandida. Manentana ny tsirairay hifanometanana amin'izany izy ireo mba hampahomby ny tolony. Mitohy tsy mitsahatra ny fikondoha sy ny adihevitra ny eny amin'ny fanohizana ny tolona ataon'ireo vondron'ny kandida ary iray hiverin'izy ireo amin'izany ny fandraisam-pahefana miainga avy eny fotony. Madagasikara no firenena gisa indrindra maneran-tany ankehitriny. Isan'ny antony mahatonga izany ny tsy fisian'ny tantan-dalàna hoy izy ireo hatrany. Tsy maintsy mitady vahaolana isika aza vela amin'izao fahantrana lalina misy azy izao ny Madagasikara. Mandraisa ndraikitra na ianao manameloka eto amin'ny tambazotra na ianao manentana eny anivon'ny fiarahamonina efa fanombohana izany ary fanomanana ihany koa. Io no fanentanana nataon'ireo mpanositra ho an'olom-pirenena. Mitaky ny fifidianana haingana na ho an'ny ben'ny tanàna io na ho an'ny sombavam-bahoaka ireo vondron'ny kandida sy ny mpanositra rehetra ary mitaky ny fahamarinana izay fifidianana izay hatrany. Mbola ao anatin'ny fanoherana izay hatrany dia nilaza moa ifanirisoa herinaivo araka ny hitantsika matetika moa ifanirisoa herinaivo dia olona somary tia maneho ny heviny amin'ny fomba hensitra izay ka nilaza izy fa bizina ho an'ny kabinetra ny fanendrena ireo ministra. Mavaivay ny fanakianana no entin'ny fanirisoa herinaivo taoriany ny fijoroan'ny governemanta. Ny kabinetra nanankinana ny sivana no entina ny safidy ireo ministra no nolasibatry ity filohan'ny fanoherana any ivelany ity. Mavesatra arak'izany sy ny tsikera no entiny ho an'ireo ministra vaovao. Singanony manokana amin'izany ireo olona akaiky ny filoha Andry Rajoelina tafiditra ao anatin'ny governemanta vaovao ity. Kianin'ny fanirisoa herinaivo ary lazainy ho resaka fotsiny ireny fiainanana nataon'ny ministra alohan'ny hanombohan'ny asa ireny. Bizina ho an'ny kabinetra ny fanandrinana mpikabany governemanta io ary ireo tsy natsindry vola dia tsy tafiditra ho ihatrany fanirisoa herinaivo. Ny fanazavana amin'ny fitondrana no iandrasan'ny mpanara-baovao mahakasika izany fiampangana mavaivay nataon'ny fanirisoa herinaivo izany. Noresahany ihany koa ny mahakasika ny fifidiana
fanidianana ho avy izao tsy misy dikany intsony satria mbola ho feno hosokatrany izany ho hiatrany faniriso herinaivo raha nanio ny heviny tao amin'ny pejiny iny moa dia efa tsy dia magaga loatra ny faneho ankevitry ny faniriso herinaivo satria efa hatramin'izay moa izy amin'ny mahampanositra azy izay dia manao tsikira mavaivay foana ninninona zavatra mitranga eo sosialim-bahoaka indray menomenona ny olona fa sady efa miakatra ny vidimbary no mbola kapoaka tapaka no ampiasain'ireo mpivarotra kapoakambary efa tafiakatra 57 ariary ny ankamaroan'ny kapoakambary any amin'ny distrikan'ny mampikony tato anatin'ny andro vitsivitsy tato maro ny olona no velo taraina amin'ny kapoaka tapaka satria efa vidina amin'ny sarany lafy nefa mbola tsy amifatra ny vary distrikan'ny mampikony moa dia distrika mpamokatra manana ny mahizy azy amin'ny lafi ny vokatry ny fambolena ka tsy mahagaga raha toa ka efa menomenona amin'ny fiakaran'ny vidimbary lafi ny any an-toerana izany hoe 57 ariary raha hoarina manerana ny nosy mbola azo lazaina hoe mora ihany zany vidimbary izany a fa saingy tokony hifanaraka amin'ny vidiny a ny kapoakambary izay ivarotan'ny repovaritra fa tsy mangalatra fotsiny amin'izao any ambelanina indray hatreto dia rahabe voninahitra clarian no tanora indrindra amin'ireo ho fantatra fa hilatsaka ho fidiana ao anatin'ny distrika ny belanina ity avy any amin'ny kommune ambony vohitry ny bendarezona izy a fa mipetraka ao belanana efa betsaka ireo mahalala azy amin'ny asany eny amin'ny ONG vipergrin ny fond mahalala ny tena maharariny vahoaka aho izy hatrany a satria ny anatra teto belanana mialohany nazahoaka ny bak mpianatra na vita master 2 tao faculté des sciences tao mahajanga zanaky ny ambanivohitra ary mahay tsara ny fiainana any amin'ny tontolony ambanivohitra efa maro moa ireo asa soa nataony a tao amin'n'ity distrika ny belanana ity toy ny lavadrano fizarana fahalalana eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana vavolombelon'izany hoy izy a ireo olona maro efa nisitraka fampiofanana sy fampiarana izay niaraka tamiko ho hiatrany ity kandida ho sombavimbahoaka ity fa manoloana izay maro ireo nane hevitra ary milaza fa tsy ilaina ireo tanora iroatsaka kandida ho hiatrany a ireo vahoaka sasantsasany any amin'ity distrika ny belanana ity fa izay avy eto motamota gasy dia miraro soa azy hatrany a mba holany amin'izay vina firotsahana ho sombavimbahoaka izay izay zay ara tompoko lasy tompoko vavy hamaranako ty video antsika ity manasitsika rehetra hanao commentaire ambanyity video ity mba fanamandravina andreny hevitra rezena hanaovantsika video manaraka eo manasitsika ihany koa hilaikeny video antsika ary manasitsika antanandro hatrany iabonne amin'ny chaine antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'ny sisy to matamata gasy tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia miraro soa Cause I'm in a TV zone.
Aza miagna tigne.